Dia mbola miarahaba antsika rehetra indray, indrindra indrindra fa amin'izao nahatratra ny taona voalohan'ny taona 2021 izao, dia mirary ny soa sy ny tsara ho antsika rehetra hatrany. Raha mikasika ny toetry ny andro indray ary, dia amin'ny ankapobeny aloha dia mbola somary mangatsiatsiaka amin'iny ampovoan-tany iny, satria dia mbola somary mahazo vahana ny varatra aza, raha toa ka tsy marin-toerana kosa aloha ny atmosfera amin'ny ilany andrefan'ny nosy iny, izany hoe mety hisy ny oram-baratra. Efa misy fiantraikany kely kosa amin'ny toerana avaratry ny nosy iny ny ilay fito na ny hoe ZCIT. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary izay toetry ny andro izay. Rahampitso maraina ho an'ny asabotsy dia misy ny orana malefaka araka izany amin'iny faritra Atsinanana sy Analanjirofo sy ny faritra Sava iny. Mandrahondrahona mety arahana tandrifin-drahona kosa amin'iny faritra Melaky sy amin'iny manodidina ny Belon'ny Tsiribihina indrindra, toa ka ho maina tanteraka any amin'ny faritra sisa ny tolakandro. Ho an'izay rahampitso izay ary dia misy izany ny tandrifin-drahona izay mety harakotroko amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana mahazo ny faritra Menabe sy ny faritra Melaky, ilany andrefan'ny faritra Betsiboka mahazo ny faritra Boeny, morontsirak'i Sofia iny, aka endrika tandrifin-drahona aty amin'iny faritra Sava iny sy amin'ny tendrony avaratry ny Nosy iny. Aty amin'ny afovoan-tany kosa dia mbola mandrahondrahona hatrany ka aty amin'iny Analanjirofo sy Atsinanana iny misy orana manify amin'iny Mangoro manodidina ny Moramanga iny sy Anosibenala iny, raha toa ka ho maina any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia manodididina ny 16 ka hatramin'ny 26 eo eo aty amin'iny faritra afovoan-tany iny, vokatry ny somary mandrahondrahona aty amin'ny morontsiraka atsinanana dia 23 ka hatramin'ny 32 degré celsius, ny morontsiraka andrefana kosa mahatratra hatramin'ny 33 ka hatramin'ny 37 izay maripana izay. Mbola voatazona kosa ao anatin'ny 2 andro ny hafanana mihoa-pampana amin'iny tapany atsimon'ny atsimo andrefana sy amin'iny faritra Androy iny, mety hahatratra 40 izy raha ho an'ny rahampitso manokana. Ny fizotran'izay toetry ny andro izay ho an'ny alahady dia mbola mitoetra izay orana tandrifin-drahona mety harankotroka izay aty amin'iny ilany andrefa, amin'iny Betafo iny, amin'ny ilany andrefan'ny Bongolava, mahazo an'iny Miandrivazo, Melaky aty amin'ny faritra Boeny iny, morontsirak'i Sofia hatrany ka aty amin'ny faritra Diana. Mbola mandrahondrahona hatrany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tanany raha toa ka arahana orana malefaka izy aty amin'ny Antalaha iny, ny Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Mbola ho maina ny faritra atsimon'ny Nosy. Ny maripana dia mbola mahatratra hatramin'ny 38 aloha any amin'iny Androy iny, 36 amin'iny Toliara iny. Ny afovoan-tany kosa dia manodidididina ny 25 hatrany ary aty amin'ny morontsiraka Atsinanana 30 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Raha ho an'ny alatsinainy indray dia mbola aty andrefana ihany aloha ny orana amin'ny ankapobeny, hatraty amin'ny faritra Melaky, ny Bongolava, Menabe, amin'iny atsimo andrefana iny dia hisy tandrifin-drahona izay arankotroka mahazo ny ilany andrefan'ny faritra Androy koa dia hisitraka an'izay orana izay somary hampilatsaka ny maripana manomboka ny alatsinainy izay. Aty atsinanana aloha amin'ny ankapobeny dia ho maina. Ny maripana izany raha ho an'izay alatsinainy izay dia efa midina ka hatramin'ny 35 aloha aty amin'ny faritra Androy, manodidina ny 33 ka hatramin'ny 34 eo eo ny morontsiraka andrefana, raha toa ka 32 eo eo ny morontsiraka atsinanana, efa mahatratra hatramin'ny 27 kosa aty amin'iny faritra ampovoan-tany iny. Raha mikasika ny vaovao mahakasika ny fahatohan-drivotra izay iarahantsika isaky ny zoma sy ny talata kosa indray, dia raha tamin'ny herinandro teo aloha dia azo lazaina fa nahafa-po ny fahadiovan'ny rivotra teto amin'ny Antananarivo renivohitra, somary latsaky ny fetra izay nomen'ny OMS avokoa izay taha izay, na teny Ampandrianomby izany, na teny Andraharo, na teny Soanierana, na teny Ambohidahy eny. Mikasika ny vinavina ho an'izay tohin'ny fahadiovan'ny rivotra izay kosa indray ary dia mbola vinavinaina hitohy izay fahadiovan'ny rivotra izay aloha raha ny 3 andro ho avy. Ho hitantsika eo indray ny tohiny amin'ny talata. Dia mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.